Any amin'ny volana aogositra sy septambra any izany hoe amin'ny fotoana ny ririnina no tena ahina hitombo be ny isan'ireo marary ny COVID-19 raha ny vinavina ny docteur Jules Randriamaolosan. Everin'ity mpitsabo no sady mpanao politika ity fa zava-dehibe ny fanapa-kevitry ny fitondram-panjakana nandray dian'izao mpitsabo sy mpitsabom-panampy hiatrika ny ady amin'ny valanaretina COVID-19 fanampana zavatra. Tsabo zay recrutement voalazanao teo a dia mbola zava-dehibe zay satria hita fa tsy ampy le mpiasan'ny fahasalamana miatrika an'izao aretin'izao ary mbola mazava-dehibe azy koa tsy vitany hoe mahazo karama reo olonreo fa mbola nasiana prime ihany koa tokony motivena reo olonreo satria miatrika fahafatesana nge izy ireo e ary tsy ny tenany ihany fa ny any fianakaviany azy a satria mety mody any an-trano izy mivady aman-janany mety mitondra n'le aretina dia zavatra tsy maintsy tsinjovina daolo zay ka hitako a mety a le mandra-pahatongan'lay vaksiny eto amintsika dia mety ny fanapaha-kevitra ny raisin'ny ministera fahasalamana satria azadiny fa mandritry nyity ririny ity io zavatra io ririna zay any amin'ny octo any amin'ny août na septambra vao tapitra ka tokony amafisina ny fandraisana tanana an'le izy ary